Araka ny nambaran'ny pastera Tsarame Edouard, filoha lefitry ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM, dia tatitra ataon'ireo parlementaire no totosaina rahampitso eny amin'ny Makro Tanjombato fa tsy fanonganam-panjakana akory. Tadim-baovao avy hatrany. Tatitra ataon'ireo parlementaire no totosaina rahampitso eny amin'ny Makro Tanjombato ary tsy tokony adika ho fanonganam-panjakana hoy pastera Tsarame Edouard, filoha lefitry ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM. Toerana an'olotokany any amin'ny Makro Tanjombato ary tsisy tokony antony anakana ny fitondrana ny famirim-bahoaka tanterahana rahampitso enina marsa eny Tanjombato izay. Any sady manao izay faran'izay atezitr'olona ary raha hitrotra ny olona amin'izay fahatezerana izay dia tompona toko tanteraka ny fitondram-panjakana satria zay rehetra lazainy dia tsy tanterahana. Nangatahana trezime so mandrakizay nomeny nangatahana so mandrakizay izy indre no manakana dikan'izay filambaniny ny ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny zavatra atao eto amin'ity firenena ity. Koa izahay dia miteny fa tsy anareo rery ty fitondrana firenena ity, antsika rehetra ity samy manana zo iteny eto tsika, samy manana zo anatanteraka ny demokrasia eto tsika, ka avelao ny olona ny eo mihevi avelao ny olona anao tantitra fa aza sakanana amin'ny fomba rehetra ohatrany hoe fa tsy mahasoa an'ity firenentsika ty ny zavatra tahaka izany. Ny olona tatitra ny atao fa mahinona moa no avadikinareo hoe fa fanonganam-panjakana ny tatitra, nganareo tsy mahay mandika teny ka ny dikany tatitra zany aminareo dia fanonganam-panjakana, aoka re mba hifanaja isika amin'ny teny atao fa tsy zay rehetra eritreretinareo dia ho marina ary tsy zay rehetra lazainareo dia akain'olona fa mba azavanao toetra ohatran'izany fa tsy mety amintsika zavatra ohatran'izany. Ny tatitry ny zava-misy eto amin'ny firenena sy ny momba ny fitantanana andraram-panjakana no entin'ireo solomavam-bahoaka mandritry ny hetsika rahampitso hiatrany pastera Tsarame Edouard.